Olamitana ny seny maro ankehitriny raradaly izay nahalavona miaramila valo avy amin'ny tafika malagasy. Ho an'Andriamatoa James Aratsimba mitarika ny Front Patriotique malagasy dia famongorana ny resaka kolokolo sy ny fomba ratsy ataon'ny mpanao politika no ahafahana mamongotra ny asandahalo. Miaramila irahantsika malala fa tokony hisy mba tsisiny izao famonoana ny olona rehetrarehetra izao. Tokony hisy any amin'ny fokontany, tokony hisy amin'ny kommune, tokony hisy ny faritra rehetra anamboarana tobo sy trano poste avancé ikarakarana an'izany, ary azo atao tsara izany fa inona nandrasana tsy nanao an'izany. Resaka vola, jereo fa diranova ny miaramilantsika, na ny akanjony ary ila tsy ananany. Jereo fa firina ofisier souverain ofisier tsy manana katao, tsy manana asa, fa raha manatanteraka ny zavatra ho proposenay nareo a, dia ho tanteraka ny etaetantsika malagasy rehetra. Ary tsy ampy akory ara ny zanakitsika anao an'izany. Ko maninona ny ampahoriana ohatran'izao ny malagasy? Tokony eritreritra nareo, tokony tsy asiana kolokolo tsony ny fidiranao amin'ny miaramila, miditra any amin'ny gendarme, miditra any amin'ny tribunaly. Ilay namboarina zany rehetrarehetra zany, ny vaaolana maika de maika, de amerenana ny asin'ny miaramila aloha, azahoana ny fandriam-pahalemana. Fa tsisy zavatra mandroso eto raha zao fandriam-pahalemana amin'seo zao foana. Misy ny any an-tantsara de any an-tsamy matory, ny any an-trano a voatafika, zay aleanao de fanafihana daholy. Tsy ny dalo ihany fa ny dalo ambonin'ny latabatra mpanao politika koa tompoko tokony ho samborinao. Ndana makao tsy mazaza sa fa be deibe dalo ao samborina. Ny emoreky sisa miasa eto, ampiasao ny emoreky de asivo misambotra ny député corrompu, asivo misambotra ny ministre corrompu, asivo misambotra zay gouvernement rehetra tsy mety. Zany aloha atao fa tsy nivoaka madinika ny ampiretinao amin'izao rehetrarehetra izao.